pejim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia ho tontosaina amin'ny 3 hatramin'ny 7 May 2024 izao indray ny hetsika la grande praterie de Madagascar, hetsika izay karakarain'ny Madavision andiany manaraka. Aompana amin'ny fikarakarara ny fetin'ireny ity andiany iray ity, na dia nanamarika ny toetra razany olana ara-toe-karena dia nametraka fanamby ny oatra izany ny Madavision. Ahitana mpandray-anjara misa 20 ilay hetsika la grande praterie de Madagascar natokana ho fikarakarana ny fetin'ireny izay karakarany Madavision 13 hatramin'ny 17 May 2024 avy zao etsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina etsy Mahamasina. Na dia nanamarika ny toetra raha-pirenena izany fangatsiahan'ny sehatra ara-toe-karena dia ny fametrahana fanamby ho fanarenana izany na ho an'ny mpandray-anjara izany izay ahitana mpandraraha maro samihafa na ho an'ny mpanjifa ihany koa. Io no imaty-matesan'ny Madavision. Ny antony namoronana ny grande patrie dia sehatra anankiray ahafahan'ny TPE na très petite entreprise sy entreprise moyenne maneho mampafantatra ny vokatra izay vokarin'izy ireo na ny marika izay représenteny mba ahafahan'izy ireo mivarotra ao anatin'ny fotoana fohy mihoatra lavitra no ny chiffre d'affaires izay ataony any amin'ny orinasany na ny tsenany. Dikan'izany ivitoerana anankiray mihitsy izany ny grande patrie ahafahana manampy ny orinasa mba hivarotra ainganaingana kokoa areo entana izay vokariny. Ary sehatra anankiray koa ahafahan'ny mpanjifa mahazo ny fihenam-bidy izay andrasan'izy ireo mandritry ny 5 andro navarotra io. Raha toka 5 alina nisan'ireo mpitsidika mahazatra ny la grande praterie de Madagascar dia manodidina ny 5 alina kosa hatramin'ny 4 alina eo no endrasana amin'ity indray mitoraka ity. Nametraka paikady nefa ny Madavision sy ireo mpiara-piombina antoka aminy ahafahana mamevahana ny hetsika raha tsy hitanisa afa-tsy ny fihenam-bidy goavana amin'ireo entana tsara kalitao manomboka 12 hatramin'ny 70 isan-jato arakaraka ireo mpandray anjara. Novoriana teza amin'ny Café de la Gare etsy Sorano reto farany io maraina io. Izay ny masaka azo natolotra ary mpijery ajaina atao tanatin'ny fampahalalam-baovaontsika teto amin'ny fahitalavitra mateveta amin'ity alina ity. Isaorana anao tany tokantrano tany na hatranjery hatramin'ny farany. Manome fotoanao ny sampana fampahalalam-baovaon'ny fahitalavitra mateve ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.